Lafiny fanatanjahantena no entsika hamanoy ny vaovao voaresaka matetika teto amintsika ny anaovan'ny Barea lalao ara-piralahiana amin'ny ekipan'ny FC Swift Esperance any Luxembourg na amin'ny Les Etalons any Burkina Faso any Portugal. Io maraina io ary dia nampiantso mpanao gazety tetsy Antanimena zareo nivon'ny komite mpanatanteraka any federation mitondra vaovao makasika indrindra izay lalao fanomanan'ny Barea izay. Nony fianaky ny valinaretina COVID-19 any Portugal dia tsy afaka atao any lalao ara-piralahiana izay saikaika troa ny Barea de Madagasikara sy ny Les Etalons Burkina Faso. Itsikilan'izay dia voalaza fa niakatra be ihany koa ny tahan'ny olona avoan' ity aretina ity any Maroc izay toerana saika amindrana ny fionan'ny Barea sy ny Burkina Faso. Tapakary nandritra ny fionan'ny komite mpanatanteraka tamin'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity fa lalao ara-piralahiana amina ekipa divisionna voalohany any FC Swift any Esperance any Luxembourg no ataon'ny Barea ny 2 na 20 Oktobra ho avy izao. Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nidiran'ny mpanazatra Nicolas Dupuy-Mivantana ka nilazany fa tsy samy mitondra mpilalao any an-toerana be coronavirus izy. Ho vodian-dafo hoy izy ny mety fararin'ny mpilalao amin'ny fandehanana mivoaka lavitra any Frantsa izay toerana ahitana mpilalao betsaky ny Barea. J'avais proposé dans un premier temps une solution au Luxembourg qui permettait de regrouper nos joueurs, intégrer les nouveaux, travailler sur le terrain, préparer nos confrontations futures et rester quand même en sécurité dans l'espace Schengen. Tetekilan'izay dia nanio ny alahelo ny amin'ny fanesorana ny Sylvain Razafiniriana izay intendant any Barea ihany koa ny mpanazatra Nicolas Dupuy ary farany dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny tenany fa miaraka amin'ireo komite mpanatanteraka afito amin'ireo folo misy ao amin'ny FMF. Raha nanontaniana mahakasika ny sarina fivakisana eo amin'ny komite mpanatanteraka ny FMF mo Andriamatoa Alfred Andriamanampisoa filoha-lefitra faharoan'ny federasiona dia nanambara fa ao anaty fikambanana tsy maintsy misy ny tsy vitovikevitra saiky ny fampatrosoanan'ny baolina kitra malagasy ny tokony atao na ara-pahamena tokana ny komite mpanatanteraka ho izy ka zay tapaky ny maro an'isa ny tsy maintsy arahana. Ary fantatsika tokoa fa na eo anivon'ny FIFA na eo anivon'ny CAF dia ny komite exécutif no mambra sotoany maindrindra amin'ny fanapa-kevitra amin'izay rehetra atao. Hitantsika izany amin'ireo maro samihafa izay tanterahana amin'ireo ataontsika hoe tompony baolina kitra erak'izao tontolo izao. Nisy ny hevitra izay nataoritry ny kôtsy hoentsika teo ary tsapanay fahitanay a na dia ataontsika hoe ny komite exécutif farana tompony anraikitra voalohany ho anatin'ny fanapa-kevitra dia rehefa natsapy izay ary lisy lahatra ihany koa fa ny kôtsa Dupuy ande tena malagasy miaraka amintsika ary tena malagasy vonona na ihany koa sotavina malagasy izay no mahatonga anay atao anatin'ny komite exécutifa hoe ny mety angambany satria nao ity mety mba tsy sanatria akory ka na ivoaka atao anatin'ilay paritra ny Frantsa ireo kiprona lay sangenina dia mety atahoana antsika ary tsapatsika fa ny PSG teo dia nanano sarotra mihitsy tao anatin'izany satria misy tratran'ny COVID amin'ny mpilalao. Noho izany dia fantatra ny kôtsy izany ary nangataka izy amin'ny komite exécutifa ny mba hoe lalaovana ao manodidina ny Frantsa ihany mba tsy ahafahandreo ankizy ireo a sanatriaka misy an'izay aretina izay dia eto izay komite exécutifa dia maneo fa miaraka tanteraka ary maneo ny fiarahana amin'ny kôtsy Nicolas Dupuy noho ny fiarovana andreo joerantsika ireo